Dojavane! Istina? Desaya Food Lovers! Androana reo oentinay eny Korondrano eny ny nahaletorana Le Marais ao amin'ny Atrium miaraka amin'ny chef Lalaine. Miaraka amin'izay zany tsika andao are. Tonga aty amin'ny Marais restaurant tsika zany zao aty amin'ny atrium farany ambony misy anay 4e étage dia betsaka nareo efa niandry ity plan ty restaurant anankiray ity dia ho andramantsika izy androany dia andao are tsara be mihitsy vy avy aty aloha nda sosiako anareo. Aty amin'ny Marais restaurant tsika araky hitanareo io cuisine ouverte ny ato dia hita daholo zany ny fomba fandrahoana sakafo sotrany dia malalaka be madio be dia amin'ny commande tsika anatiny tsika zany zao tonga ato amin'ny Marais restaurant tsika zany miaraka amin'ny chef Lalaine dia jerentsika ohatrao ny carte an'zareo dia anomboana anazy misy mise en bouche misy isan-karazany mise en bouche dia aparan'izay misy formule du midi izany hoe ohatry ny entrée plat ny alainao na plat dessert na entrée plat dia misy infusion miaraka aminazy dia aparan'izay misy entrée anatiny suggestion ana formule dia misy plat fotsiny ireo daholo ny karazana plat dia atontsika manana ny karazana dessert à la carte. Ankoatran'izay misy reto karazana foie gras, crevette, merlan dia produits phares, truffe dia misy an'ity hoe la bible du chef ty misy carpaccio de noix de Saint-Jacques zany zao m'intéressé be anahy dia ankoatran'izay zaho moa zany spécialiste en caviar de Madagascar dia ato misy merlan, crevette, misy mero, camaron hitanareo reny ny prix-any dia aparan'izay misy koa ato ny bokane misy kay misy agneau manana queue de bœuf koa zareo dia misy coin du boucher zany hoe zay hoanareo tia hena zany ohatry ny hoe côte na entrecôte sy ohatr'izany dia misy plat vegan manana tête de moine hony patate douce pomme de terre hafa daholo zany façon anaovany zareo anazy dia farany fa tsy ny kely indrindra ny dessert misy exotique framboise banane citron chocolat
Tia zao m'intéressé be anaty chocolat intense de Madagascar ty satria za adalana chocolat. De ohatran'izao ny heure d'ouverture an'zareo jusqu'à 21h izy jusqu'à 22h satria ny couvre-feu miraiky amby folo. De zay zany vinaka commande zao entrée anankiroa nalainay de plat anankiroa de dessert anankitelo de andramantsika rehefa avy. Hitako daholo fa tsara be ny lokany. Tsara be ny ataon'zareo. Alors pour l'utilisation des couverts, ici, de l'extérieur vers l'intérieur, ici c'est pour l'entrée, le milieu c'est pour le poisson, et ça c'est pour viande. Et pareil pour les fourchettes, c'est pour l'entrée, pour le poisson et pour viande. Ici c'est couvert pour les desserts. Et ça c'est couteau à beurre. Tonga zany ny mise en bouche tsika ato amin'ny Marais restaurant eto a Konana. De anatrantsika tia pomme soufflée Ouais, c'est bon. Misy noix de coco kely ve ambony zany. Ny pomme de terre soufflée de miaraka amin'ny vinaigre. Eny le vinaigre balsamique ao anatiny. De misy ohatran'ny noix de coco kely izy teo. De tsara be. De boucher aty ohatra misy poisson, pomme. Les trondro misy bien assaisonné be. Final mais assaisonné. Ohatra misy thym de misy herbe. Misy herbe tsara be mihitsy ohatra misy basilic ohatr'izany. De les pommes manome an'le touche sucré salé kely an'le goût an'le izy. Misy ohatran'ny sauce kely manome touche marquise an'le izy. De toizantsika dégustation antsika atao amin'le tuile comestible avy ety. Ohatran'ny tuile de fromage. Wow. Tuile ana fromage miaraka amin'ny crevette kely. De les crevettes misy sauce. Les fleurs. Tia andramako le izy. Anatin'ilay zany misy ohatran'io misy touche-na sucré salé kely foana. Tato croquant les sucré de ato ohatran'le crémeux ato le sucré les touches les de tsara be ny goût an'le izy mélange na saveur. Ça donne un effet explosion en bouche. Donc dégustation de tika brioche avec fleurs de sel aux épices de Madagascar. Tiens. Des huile de truffe. Huile de truffe, miaraka tia efa mahitika crème de pavot, misy crème de pavot,
ao anatiny dia le brioche efa partagé ohatr'izao reny ambany reny zany fait maison misy truffe amin'ny fahitako azy azo aloha vetivety a tena danse be le izy hoaniko amin'izao aloha danse be le izy danse be zafady tsy truffe alesa ohatrany hoe fraise ohatrany hoe fruit le iny fraise ny ao anatiny dia asiako truffe l'huile de truffe akeo C'est Stéphanie Nanjana, la Bible du chef. La Bible du chef, suggestion en sarroin, entrée. Des scavatique à ton attention ici, carpaccio de noix de Saint-Jacques, des ici stavidkaf caramel la siochanfa, scavatique à l'is. Des zavatra tokony hitrandratsany vao scavana izy dia misy fumée à la caramel. Dia cacao dia efa nisokafana ity vanille teo moa zany izy dia efa eny be le cacao sokafa amin'izay ity fa 1, 2, 3 endry zany izany fofony zany dia reny zany le carpaccio de Saint-Jacques dia eo amboniny misy caramel dia andramatsika manitra be le cacao. En fait tena voyage culinaire ienao mihitsiny hoe zavatra nisy recherche be tao ambadika tao. Zay vao nihinana noix de Saint-Jacques dia malefaka be le izy tsara be mihitsy ny carpaccio zany hoe manta le izy fa nefa tsy hoe manta malefaka be dia tsy ohatrany hoe trondro le mahery be fa tsara. Dia ambany misy poireau reny miaraka aminazy mitovy ihany reto roa reto raha tsy diso crémeux le tsara be tena hoe voyage lasa aloha amelako dina fa sao dia tezitra eo izy ty zany ameko anareo dia amin'izao tsika amin'izao misy fofona cacao eny be mihitsy ny fofona cacao dia tsy hoe miara-mihinana amin'ny cacao tiako manazava azy fa tsara be. Raikitra indray ary ny dégustation d'entrée i Sara moa dia avy namaky boky lecture Bible du chef tena mateviteviny ity ouvrage anankiray ity dia za zany zao any pâté en croûte indray zao no hiditra dia suggestion zareo moa ty dia ao anatin'le pâté en croûte ho asehoko anareo efa fady misy
foie gras, dia pâté de porc angambany io, dia miaraka amin'ilay krotiny a, dia misy chutney ity angambany. Chutney ana pomme angambany izany, poire, dia misy roquette. Arak'ilay tanora itiavako roquette. Dia hanao dégustation amin'izay tsika. Misy saosisosy be dia be ilay izy. Fa ho hitantsika au fur et à mesure angambany tsirony. Atombokantsika an'ilay pâté en croûte. Qu'est-ce que je vois dans les pâtés en croûte? Misy olive, olive noire. Tsy masira be, fa tena ao tsara mihitsy ny exécution an'ilay iny. Dia tia le canard. Dia ohatrana mihinana foie gras nareo, foie gras sy canard, dia ohatrany hoe misy mofo manodidina ilay izy, dia asiaka kely an'ity, dia pomme, dia misy vinaigre balsamique kely, dia manome touche d'acidité anazy, dia misy assaisonnement, poivre. Misy ohatrany hoe foie gras, dia misy ohatrany hoe viande de porc ao anatin'ilay pâté en croûte. Dia ity le foie gras, misy ity le vinaigre mety ao. Tia fruit, chutney ana fruit ity, dia hohaniko amin'ilay foie gras. Dia tia raha makany misy assaisonnement ilay izy, roquette, mbola tanora be ilay roquette, dia tsara be tsisy amertume, fa tsara be to dia mivoaka daholo ilay aroma an'ilay. Dia hoandramako miaraka daholo izy rehetra ohatrany tena ny harmonie an'ity plat ity, ny anisan'ny force. Tia le foie gras, dia asiko tia tena tsara, eny tsara mihitsy. Misy ohatrany somary masitsiaka kely atao amin'ilay saosy an'ilay roquette, tena mampiakatra be ny goût an'ilay izy. Dia ity fleur de vanille de Madagascar. Nga ny plat anay dia alohan'ny hanandramako an'ity plat ity, sady manatantara be ilay plat fa lava be mihitsy ny anarany, dia nandrana an'ireto pain reto tsika. Ity pain tradition, dia ity anankiray ity pain figue. Dia ity aloha zany andramako voaloha fa hitako hoe mikarepoka be ilay izy, fait maison. Tsy haiko na henonareo fa tena trop be tsy rariny. Dia eto akaiky misy beurre an'zareo, beurre fait maison, misy tongolo gasy, dia misy herbe sy karazana épice angambany fa andramana. Na beurre an'zareo arany élégant be. Plutôt ao anatin'ilay anona ilay figue, ao anatin'ilay tsirony angambany, ndraso andramantsika. Eny be ilay tongolo gasy, misy tongolo gasy dia karazana herbe. Mamimamy, farany izy mamimamy, tsara be, karepoka be ilay ivelany, dia misy tsapoina tsara ilay anatiny fa tendre be ilay izy. Dia ity ny tradition, amin'ny maha tradition anazy, dia somary costaud izy, fa fait maison daholo izy. Le figue tsara be, fa hitanao misy touche mamy any amin'ny farany. Asiako beurre foana.
Karepoka be. Dia fahafatiny kely indrindra ty brioche ty. Ty brioche ty efa nandramantsihina teo a. Dia misy figa koa anatiny. Ty huile de truffe. Dia rehefa sokafana le huile de truffe a. Vitanareo ohatrany rapina fromage au truffe nareo tianareo be ty. Eny be mihitsy izy. Dia andramantsika asiana assaisonnement kely a, tsy misy sel sy poivre. Dia misy karazana épice araraka eo amboniny. Dia asiako huile de truffe kely malefaka be. Dia mamy le ao anatiny, mamy tony figa ao anatiny tony. Dia zay. Anandrana le plat amin'izay tsika, le plat hafa kely satria mélange na sucré salé foana. Dia misy fruits rouges zany ao anatin'le plat. Zay nampatonga naka an'ity plat ty kay dia canard de framboise ohatran'izao. Kay dia canard de framboise dia ao anatiny reto avy tanisaiko anareo annonceny ao anaty carte misy rôti de caille ty zany. Rôti de caille au caramel de framboise. Dia reny moa zany framboise efa hainareo. Dia ankoatran'izay tony maintimainty tony tomate du diable hono ny anarany. Mbola tsy nihinana mihitsy fa andramantsika rehefa avy eo. Dia mahafinaritra be légume be le plat. Dia ankoatran'izay samy kay zany reto fa ty nataony ohatran'ny sous forme na ballotine ohatra hoe kay revisité. Dia mbola misy caramel de framboise eo ambony. Dia eto tsika manana karaoty. Le karaoty manina moa ohatrany déglacé-na tamina mini karaoty zany dia déglacé tamina zavatra fa andramantsika hoe inona déglacé ninazy andramantsika. Dia manana raviole de betterave tsika. Dia misy surprise koa anatiny. Dia jerentsika dia eto ambanintsika manana magret de canard cuisson bien cuit à point. Dia zay dina moa zany misento mihitsy ataoko eto ambon'ity biby ity mba izy fa mety miova ny tsirany. Dia fanamariana kely tamin'izaho le nihinana le bible teo misy ohatrany avy mifoka cacao zany satria le fofon'le cacao voaka teo dia fumé ana cacao mihitsy le izy. Dia zay. Dia ny anombohako anazy ty magrety iny tiako anombohana anazy tsara be fa sy nake be le ambony hitanareo caramélisé dia mendy tsara. Dia jerentsika ny cuisson. Zao natao hoe cuisson à point tena tsara be ohatrany hoe le tranche ana jambon reny izy raha jambon dia aka tranche ana manokana mihitsy ahako zay iny dia ampiarahantsika aminazy aka mousseline de betterave ty mousseline de betterave dia le betterave ohatrany hoe mamy mahafinaritra malefaka be zany. Tsy mihitsy betterave ny farany vao misy goana betterave kely tsy tia betterave zany mety tia anty. Dia asiako framboise kely eo amboniny zao zany ny anahy mba tiako hanandrama anazy. Mahafinaritra be le magret tsara be ny cuisson misy goan'le caramélisé an'le framboise dia le framboise hohanina amin'izao koa manome goût acide dia tsara be. Dia andramantsika ty kay
caramélisé. Hein. Poulet kely, hein, zay poulet kely. Dia misy jus, misy saosy miaraka taminy, hein. Dia asitsika saosy kely eto amin'ny sisiny, hein, andramana anazy. Juste dinao andramo le boudin. Dia andramantsika le boudin. Aloha mahatanana ny générical. Ity zany a andrekako malemy be. Io a le boudin malefaka be. Samy hafa ny texture le boudin ao anatiny a. Hitanareo io? Ity a sy ity. Dia andramantsika. Dia asina le carotte kely. Les carottes hein, déglacées tamin'ny zavatra fa nitsirona framboise izy fa jus de framboise déglacé anazy dia le izy malefaka be. En fait rehetrarehetra malefaka be daholo fa ny texture fotsiny samy hafa. Dia tiako be le mini carotte. Gourmand be le plat nefany élégant be. Dia ity tomate du diable ity andramako mbola tsy mihinana ity aho. Saika lasa diabolika aho rehetra mihinana anazy. Mipoaka le izy. Ça va ny tsirony. Tsara le izy. Dia farany raviole dia misy surprise ao anatiny, raviole de betterave. Croquant be le izy. Patate douce angambany ao anatiny. Fa tsara be. Farany fa tsy nikely indrindra aty ambony ity Chromeski de yams. Patate douce hono zany le yams. Ohatran'izao. Wow, misy surprise ao anatiny. Hitanareo? Misy framboise, le vona framboise reny. Dia andramantsika. Tsara be. Tena mivady ary zareo. Tsara be. Tena tsara. Ity saosy ity no tiako andramana farany mitokana. Le saosy réduction an'le mampiresy le kay. Dia zay. Tena voyage aho zany tao anatin'le plat. Dia tsara be daholo izy rehetra. Conseilleko ity. Mbola eo ambony bible du chef antsika zany no misakafo rehefa avy nihinana yams sy salade eo dia hiditra amin'ny ity plat ity ndraintsika mbola eo ambony bible du chef antsika misakafo dia ny anandray plako zany queue de camaron au poivre frais misy poivre hita tonga dia annoncé eo dia miaraka amin'ny fleur de papaye reny pimenté eo. Dia misy coulon de patate douce eto. Coulon de patate douce dia atao anatin'ity ohatran'ny chipety misy pulpe de pamplemousse dia misy émulsion de crevettes. Dia farany ity oignon miaraka amin'ny brûlance de légumes ny anatiny. Dia ho andramantsika daholo zany rehetrarehetra zany tsika zany toa dia direct. Voilà. Ity ny camaron. Ity miaraka amin'ny fleur de papaye. Andramako toy izy ity ohatra misy amertume kely dia ho andramantsika. Snacké le camaron dia hitako tsara be ny cuisson malefaka tsara
tsy mafy le izy ambalevaka tsara mihitsy dia mora tsakona be. Misy an'le amertume kely an'le fleur de vapa iny araka ny teniko teo dia nojerevantsika indray ty ohatra misy atody ve ty le andramantsika aloha ty ino ty cœur coulant ty le cœur coulant na patate douce zany le patate douce iny amin'ny sisiny iny dia le cœur coulant le atody eo anatiny tsara be le mélange ana saveur. Dia andramantsika farany ty le pamplemousse araka amin'ny émulsion na crevette. Ça, il y l'émission déjà. Oh, ça me rappelle les cours, les plats. T'es en dramatique, mais à la catholique, c'est très bien. Tiens, t'es aussi conti, hein. T'es aussi conti, hein. T'es dramatique, you, hein. Ti torni ensemble en lise, hein. Misy le rondeur le atody miaraka aminy a dia mamela le croquant kely le patate douce a io miaraka am'le touche na acidité kely le pamplemousse miaraka amin'ny amertume kely dia tsara io ny farany andramako amin'izay ty oignon miaraka amin'ny moment fasia brunoise de légumes. Brunoise de légumes légumes nandrahoana dia nasiana épice kely ohatra misy carry kely misy cumin kely angambany. Tsara be, c'est bon. Andrama kely a le chromesky style anany Sara ty. Ty le chromesky de patate douce. Et elle est toujours en citronné. Il est tout. Avec l'internet ça rato. Tiens, liant les plats. Aujourd'hui on traîne les caisses les dramatique les aujourd'hui ballon et ballotine kelti. Tena tsara misy an'le vinaigre balsamique ao anatin'le sauce an'le izy dia manome goût somary acide mais allégé be an'le plat dia zay. Raikitra indray ny dégustation vao teo tsika avy nanao résistance teo dia mandra-piandry ny dessert dia misy ohatrany hoe interlude kely indray zany teo tamin'ny entrée tsika nanana an'le mise en bouche dia zao tsika manao annonce en dessert zareo dia misy an'ity trou normand teny nanahana izy teo dia misy crème glacée de passion dia misy crumble à pomme dia hoandramantsika kely ty hita zany hoe miannoncé en bouche en dessert. Sorbet passion tena tsara be le sorbet ohatrany hoe misy beurre le izy beurre de sorbet oui dia misy an'le gelée framboise dia gelée basilic pomme dia ty le sorbet misy à la fois izy acidulé ohatrany hoe adosirany vavanao nefa doux le izy.
tsara be ny texture-ny manasa antsika rehetra. Et la fleur de au gelé, tu sais, framboise. Gelée framboise ilay izy, dia gelée pomme. Ty a les fleurs tuile sucrée ilay izy a. Tuile sucrée a ohatra miheny be ilay beurre ao aminazy dia tsara be ilay izy. Andramaky farany ilay sorbet. Tena tsy makaleo, tena matavy tsara mihitsy. Efa tonga daholo ny dessert atsika, mbola atao amin'ny Marie restaurant aty Akorondrano any misy atsika. Dia ty aloha ny dessert andramako voalohany, anankitelo ny dessert nalainay fa andramandina le ambiny rehefa avy eo. Ty zany natsoina hoe explosion de chocolat dia ho flambén'zareo amin'ny rhum du pays le izy, misy choc culinaire kely zany. Dia manasa anareo hijery. Wow. Tu vois le fish? Oui, je ne peux pas la rater. C'est l'explosion. Ohatran'ny hoe lasa volcan le izy dia hitanareo bleu les flammes. Merci beaucoup. Dia ndrasasako anareo. C'est très beau. C'est l'explosion. Nina zany annoncé ao anaty plat mihitsy le bon tsy avela dina mihinana fa may hony. Zay mahazo mihinana amin'izay ve chef Dina? Dia anandrana anty amin'izay tsika le explosion de chocolat. Hitanareo chocolat lasa aty ambany aty dia misy rhum dia eo ambony tsy haiko na sorbet na inona andramana. Analaka kely le rhum fa za mantsy sao dia mamy eto. Zao tsara be. Le chocolat mampatsiaro ny chocolaterie taloha, dia ohatran'ny chocolat misy rhum ao anatiny. Dia misy karazana texture be ao anatiny le ohatran'ny brunoise-na pomme regny dia misy framboise. Dia le chocolat mitsonika any ambany dia ty mangatsiaka be, ty glace sorbet ty dia mangidy matsiro mahafinaritra zany ny tsirony. Dia farany ty ma explosion de chocolat anazy misy an'ity chocolat ty fond dia andramako. Dia manasa anareo. Ohatran'ny crème au chocolat fa somary dense le crème. Dia mazava azy le toaka eo ambany moa zany mahery fa mirelever an'ilay goana chocolat izy dia tena explosion. Merci. Anarana an'ity zany exotique ny anarany dia ho andramantsika entremets le izy. Araka ny teneny teo zany entre position na entremets aux fruits exotiques le izy. Dia misy teint chocolat aloha voalohany chocolat teint framboise dia fruit de la passion dia misy gelée framboise par chocolat blanc gelée gelée basilic dia crumble thym dia andramantsika ty menthe ty ohatrany
Sorpiana monty. Dia andramako tsara zao. Sikely an'ity chocolat blanc ity aloha. Manandrana ny entremets. Nazerako ilay toro. Manandramako azy, ankafizako azy. Ity. Ity zany portion anankiray. Ity zany maha-gelé anazy, superposition kousina gelé, dia misy chocolat dia misy génoise ato ambany, biscuit. Frais be ilay izy satria le gelé framboise mitondra acidité, dia le gelé citron mitondra acidité ihany koa. Dia avy eo misy amertume kelin'ilay chocolat, dia tsara be ilay explosion en bouche hoentin'ilay izy. Dia tsara tsy dia mamy be, tonga dia mitondra fraîcheur tsara, plutôt digestif. Glace à la menthe, crème brûlée, basilic. Tena tsara be ilay izy. Tonga dia saveur be dia be indray po ao anaty bouche. Dia izay ilay gelé tena gelé tsara mihitsy. Nandrana glace za. Efa nalana anankiray ndry e. Tsara izy. Il fait rater, c'est quoi les reines? Les glaces, Ouais. les rouges. Ity ny dessert farany nandrana an'ity sady efa alina ny andro. Dia ity zany présenté anareo velany misy meringue ana patate douce zany anaran'ity dessert ity. Dia cumin dia misy fèvena cacao anatiny. Dia tonga dia vakiantsika. Wow. Tsara tarehy be ilay izy en fait, dia tsy mampitermaky. Zao andramantsika aloha ilay patate douce, glace. Reny be ilay cumin. Dia ilay meringue eo ivelany, meringue italienne. Léger be. Ohatran'ny nuage. Dia misy fèvena cacao eny tsefany eny, iny mamy crocon anazy. Tsy napoziko mihitsy patate douce ny amoaka an'izany tsiro izany. Bouchée anankiray ho anareo. Tsara be ilay fèvena cacao. Rehefa tsakona. Tsara be. Léger be ilay izy ohatran'ny eny ambony rahona izany. Tsara be. Ity coup de cœur après dessert. Ny aventure anay tato amin'ny Maré restaurant. Dia raha ifitsika mameny noty. Cadre Tom le Marais restaurant Maré année à Courndrano, immeuble Atrium. Ni notre cadre Tom ni le Marais restaurant Tom Atrium, dia 9,75 sur 10. Tena tsara be ny note zareo satria tena classe be, tena
tsara le cadre ao a tomobile zany a miakatra any amin'ny 4e étage dia azonareo an-tsaina hoe ohatry ny ona zany ny olona raha miakatra any amin'ny 5e étage moa zany misy ny le marais a dia mahafinaritra be a fa miakatra dia miakatra hatramin'ny tsirikana dia avy eo tsara be koa ny ina moa le toerana satria vao miditra ao ianao a dia tonga dia cuisine ouverte ny hitanao daholo zany zareo rehetra ao an-dakozia sady zareo a tonga dia équipe solide be da be dia misy maria kely a bien illuminé le salle a misy plante verte be dia be ao anatin'le restaurant a dia paisible be ohatrany hoe matsiaro sambatra ianao zany e dia misy vitrine vin tsisy kanina mihitsy fa tsara be ny couvert tonga dia milaminamina mipetraka tsara daholo tsisy petina zany le izy e tena tsara be mendrika 975 975 Sotika di Giannotti. Service atao amin'ny le marais Ankorondrano restaurant. Ni notre service atao amin'ny le marais dia 9,75 sur 10. Vao miditra ny varavarana ianao miakatra ny ascenseur dia miditra ny varavarana dia miakatra tohatra dia ohatran'ireny misy hôtesse be dia be mitsena ohatran'ny hoe avy any vaty reny kopakoteana ohatr'izao mihitsy ianao a kopakopatanina rehetra tsara be ny service be dia be ny staff misy olona dédié zany ohatrany hoe mandray anao fotsiny misy eo amin'ny accueil misy chef de salle dia misy chef d'équipe ohatra hoe ny dessert hafa ny responsable ny plat hafa responsable dia entrée hafa responsable dia io service io tonga dia 5 ro be mihitsy to dia ohatrany hoe miservira dessert izy dia tonga avany to dia miaraka daholo le izy miara-petrany zany le izy ohatra hoe tery zany miara-mahazo dia miara miretire anisan'ny marque anale miara miretire stominy zareo le vilia mipetraka teo bola tava dia milahatsy tena 5 ro ny 5 be tsara be mahafinaritra dia 975 Sotika di Giannotti. sakafo ny notre sakafo tao amin'ny le marais restaurant ao amin'ny atrium 5e étage dia 9,5 sur 10 9,5 sur 10 tsara ny sakafo reto tena arak'ile hitanareo reny tsiro tena tsiro izy moa zany zay miditra am-bava dia tsiro famezana notre sakafo rapport qualité prix ny prix an'zareo aloha tsy afenina tena lafo tsy hoe ny olona rehetra zany afaka makao fa kosa tena mendrika le izy satria produit an'zareo noble be daholo tsara ny sakafo sady mipetrapetraka daholo ny zavatra hoaninao ary tantarainy raha tadidinareo expérience atsika tao amin'ny citizen dia ohatrohatr'izay ihany plan zareo tao zany izay tantarainy eo amin'le description dia hitanao anaty filianao dia tena tsara dia tao anatin'izany zany arak'ile nitenen'ny sara teo rapport qualité prix ao tsara no ny qualité prix ihany koa mifanaraka amin'izay dia ny plan nalainay tao zany dia nisy la Bible du chef. Namaky boky tsara. Nisy baibolin'ny gastronomie zany tao dia izy io hafa kely satria vao sokafana le izy dia misy ohatrany hoe foka cacao ianao misy setroka cacao zany foka avao dia divaninona lokatra anazy dia ao anatiny misy produit noble arak'ile niteneniko teo nisy noix de Saint-Jacques zay vanina noix de Saint-Jacques dia zay malevaka be le izy sady généreux be betsaka dia feno karazana découverte zany tena hoe ny voyage ny prix an'le Bible du chef raha landranareo 66 000 ariary dia naka ihany koa zay tao amin'ny fanokafam-bavony ihany entrée pâté en croûte parfumé aux truffes dia io zany pâté en croûte io misy foie gras tao anatiny dia henakisoa bokane le somary bokane zany le izy dia tsara be le izy tsara miaraka amin'le ohatra ny foniny iny zany amin'ny pâté en croûte azy
dia sakafo anisan'ny tena nakafizika ihany koa izy io a 42 000 ariary 42 000 ariary ny vidiny. dia manaraka ny plan alaiko zany a dia sady coup de cœur ko dia conseilleko anareo rehefa makao amin'le marinareo azadino makanty canard kay et framboise etrety zavatra anankitely tsy mitovy mihitsy fa tafaraka tanaty plan anankiray zareo dia tena tandem be satria fanaraka daholo ny tsiro rehetra dia couverte hafa mihitsy dia nisy betterave moa zany tena enelanelany eny mousseline de betterave dia io zany anisan'ny coup de cœur le sauce nararaka niaraka taminy tena lion an'le canard sy le kay satria réduction an'le canard sy le kay dia tiako be prix an'io 48 000 ariary. Ie dia naka ihany koa zay camaron et poivre frais et aux agrumes dia io koa zany tena anisan'ny plat tsara izy io. Snacké les camarons dia ny cuisson tena tsara be dia araky nitanareo amin'ny vidéo reny fa mampilela-tanana mihitsy ny mihinana azy dia marina fa ao amin'ny le marais zany ny tena particularité an'zareo izy mampiaraka goût tena tsy dia mahazatra anao miaraka ohatrany hoe patate douce dia asiany œuf dia asiany pamplemousse dia misy pety kely eo amin'le izy dia misy feuille de papaye. Ohatra hoe zavatra mamy tokony masira tokony mamy dia afamadiky zareo le izy. Ohatra hoe misy gelée ana thym, misy crumble ana basilika ohatra zany dia mahafinaritra be mihinana an'le izy zany. Dia ohatrino le an'la teo? Dia les camarons zay zany 57 000 ariary ny prix-ny. Mariako fa somary misy quantité ihany izy satria anankitelo camaron anankitelo ny teo ambonin'le vilia dia eny ihany le izy tena mahavoky. Dia akoatran'izay desera anankitelo no nalainay satria koa zay mba te hizara ho anareo sura izay mantsy fa tsy hoe nareo dia aka desera telo fa mba hoe misafidy zany dia tia exotique tia anisan'ny nalainay 27 000 ariary ny vidiny dia tatarentiny. Le exotique zany entremets izy io dia misy couche superposé ana karazana tsiro be dia be misy ao ny biscuit au chocolat zany dia eo ambony ohatrany somary moelleux au chocolat fondant ohatrany hoe crème chocolat dia teo ambony nisy gelée ana citron dia nisy gelée ana framboise dia nisy gelée ana fruit de la passion dia iny zany manome couche karazany be dia be ohatr'izay le izy dia natao zareo torokely araky nitanareo amin'ny sary dia mahafinaritra sady mahafinaritra zay mantsy ny hoe amin'ny cuisine sady mihinana ny maso ny mihinana ny vava dia ny tsiro zany dia mifofona koa anatin'izay dia feno ny fepetraka mindra ny torakiny. Manarak'izay dessert nalainay explosion au chocolat. Explosion au chocolat arak'le hitanareo tamin'ny vidéo iny misy démonstration ana chocolat zany le izy rarahany zareo alcool flambé-na zany le izy dia mitsonika zay maha hoe explosion dia mipoaka tokoa le izy dia ao anatiny misy surprise be da be. Dia dessert farany nalainy 36 000 ariary vidiny iny explosion de chocolat iny. Iny moa zany somary nazavain'le chef de salle misy si bémol le izy raha ohatra ka tsy tia alcool ianao dia afaka soloina chocolat chaud au lieu de hoe alcool zany satria izy zao nihinana l'izy dia somary mahery le izy fa tiako satria mirelever an'le goût an'le chocolat fa mila tiana zany le izy arakarak'le olona. Oui, ho anahy manokana aloha zany le amertume somary mihoatra kely fa eny arakarak'le olona ihany araky ny teneny sara teo dia nisy koa ny patate douce dia niaraka tamin'ny fony meringue le izy patate douce glacée zany miaraka amin'ny meringue dia niaraka amin'ny parfum cumin dia nisy fève de cacao tao anatiny
zany tena zavatra tsy ampoizinareo zany hoe afaka ampiarahana. Tao anatin'le meringue italienne zany nisy glace cumin. Dia tao anatin'le glace cumin nisy patate douce de fève de cacao. Fève de cacao dia mahafinaritra be manaikitra tsara be le izy. 33 000 ariary indray vidin'io patate douce cumin fève au cacao io. Dia apetraka kely eto coup de cœur zany tamin'iny expérience atao amin'ny Le Marais iny dia la Bible du chef dia le pâté en croûte parfumé aux truffes tena tsara be le izy ho an'olona tsy tia foie gras dia tena any izy fa tsara le izy. Dia maintenant ny dessert coup de cœur quoi les patates douces cumin dia les canards caille framboise. Dia isaorana manokana moa zany toraka voninkazo ho an'ny service tao amin'ny Marais restaurant fa nisy mise en bouche eny anelanelany eny zany misy publicité mahafinaritra be dia ianao zany manandrana zavatra foana vao nanomboka le izy dia nisy mise en bouche dia le mise en bouche ohatrany hoe mitantaran'le zavatra ho avy eo hoe tandreo fa ho avy eo berina rasy be zany hoe tantarainy hoe zany hoe isy karazana crustacé dia isy viande isy explosion ana zao. Dia tao anatin'le aventure culinaire mihitsy moa zany le voyage teo dia tena ampovoany teny nisy ny brioche fait maison nisy brioche fait maison aux figues dia nisy huile de truffe sy sel fleur de sel tao anatin'le izy dia nanome koa zareo mofo dopaina fait maison koa karazany roa pain tradition indray dia pain aux figues indray. Pain aux figues moa zany efa nandramako teo amin'le dégustation somary mamy amin'ny farany. Dia miaraka amin'ny beurre parfumé maison parfumé à l'ail dia aux fines herbes dia misy karazany épices de Madagascar. Dia reny zavatra reny zany zavatra tena mahafinaritra rehefa mihinana le dessert koa dia tao amin'ny dessert nisy transition na dessert ihany koa sorbet dia tsara be le satria manao annonce ny zavatra hoaninao rehefa veo daholo zany. Dia zany dessert basina glace somary misy glace sorbet na glace daholo zavatra glacé daholo. C'est une aventure dans le Marais restaurant eo Akorondrano immeuble Atrium 5e étage. Dia misaotra anareo rehetra mbola manaraka anay hatrany ny dia andeso faminy dia manolotra ho anareo ny fisaorana. Misaotra betsaka anareo mpanaraka dia misaotra betsaka koa any restaurant rehetra izay nandalovanay sy mbola ho andalovanay dia aza misaraka aminay raha efa tao amin'ny Marais restaurant nareo dia aza misalasala manisy ny commentaire anareo eo ambany eo dia coucou daholo ho any abonné vaovao rehetrarehetra dia coucou daholo ho any abonné efa ao rehetrarehetra dia tianay be nareo. Eto mpamaranana dia manolotra ny fisaorana ho an'ny chef Lalaine sy ny ekipa rehetrarehetra ao amin'ny Marais fa nafinaritra be ny voyage culinaire izay nitondranareo. Tena hitanay zany hoe nisy recherche daholo ny sakafo rehetra ao aminareo hita koa any anatin'le tsiron'ny sakafo hoe natao ampitiavana be le izy sady olona nianatra daholo ny tao arinany dia tsara be kompatanana ho an'ny chef Lalaine.